fanaravantsika tsirariavindray ry havana malala tafaraka indraytsika tamin'ity taona 2024 sy 2025 ity indray ny zavatra fahirizako anao dia izao hoe tsy misy tsara ary tsy misy mamy afa-tsy ny eo akaikin'Andriamanitra ihany ry havana malala raha izao fiainana miodina amin'izao fiainana izao dia mora makaleo mora mahareraka fa ny fiankina ny fanahintsika ao amin'Andriamanitra ihany ry havana malala no mahasoa sy mahatsara ny fanahintsika. Misy ten'Andriamanitra izay manao hoe ny eo akaikinao ihany no mahatsara. Be dia be ny zavatra manitona sy mampahalavo atsika mampafakapana be dia be mora mahazo atsika fa mila eo akaikin'Andriamanitra tsika amin'izao andro izao ry havana malala. Ho avy ny andro izay hijanona ny fitoboko ny fontsika dia hitsarana atsika ny amin'izay zavatra rehetra vitantsika tetỳ an-tany. Noho izany mila miezaka tsika isan'andro fa lasa nabary, miezaka ny manao ny tsara isan'andro, miezaka ny tsy manota, miezaka ny manatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra mba hanalavirantsika ilay kikika, ilay fijaliana mandrakizay. Itsovavolombelona kely aminao ny nahazo anao tamin'ny taona 2023 io. Efa nandalo zavatra mafy dia mafy aho nandritra ny taona 2023 iny fa efa akaiky farana ny taona le 22 décembre no nisy nanafika tao an-trano tao za sy ilay zanako vavy kely ny tao andro amin'ny telo sasany maraina. Lehilahy anankiroa mihazona anao teo efa azony nataony tonga dia namepotra anao tao dia ny seporo ny nandrobarany tamin'ny antsy fa inona ho ianao tahaka ny arovan'Andriamanitra ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego, tahaka ny arovan'Andriamanitra ny Daniela tao andavaky ny liona dia tsy namono azy ilay olona manafika tao. Azony nataony namono anao tonga dia hoe ny seporony tamin'ny ondana satria izaho natory tamin'ny fotoana 2023 dia ny anankiray efa mitazona ny akanjoko, ny anankiray efa mitazona zavatra maranitra fa no fahasoavan'Andriamanitra noho n'ilay teny izay noteneniko taminao teo ambolohany teo hoe ao amin'Andriamanitra no misy fiarovana, ao amin'Andriamanitra no tsara indrindra. Amin'ny fotoana rehefa miaraka amin'Andriamanitra tsika fa lasa nabary dia misy fiarovana ny fiainantsika. Na dia manoloana ny olona ratsy fanandrindra azany, ain'Andriamanitra no manakana ny ratsy fanahy iny, ain'Andriamanitra no manakana ny olona izay mety tahaka ny hoe toy Isaka atao fanatitra dia efa teny an-tanan'ny Abrahama ilay antsy, efa saika hitsatoka anatsatoka ny Isaka dia lajanon'Andriamanitra teo, sakanan'Andriamanitra teo ilay antsy saika anatsatohana ny Isaka dia tahaka izany mihitsy ny ainako fa lasa nabary. Izaho sy ny zanako vavy kely tsy nisy lehilahy hoe niaro anao teo fa ny lehilahy niaro ahy tamin'io fotoana io dia Jesosy Kristy tao. Azony natao tonga dia miseporona teo dia matapitra treo tsy nahita n'ity taona 2024 ity fa Andriamanitra no miaro, manana planina ho an'ny olona tsirairay avy, manao lalana ho an'ny olona tsirairay avy ary ny zavatra rehetra dia misy antony avokoa. Indraindray mety tsy tsapantsika fa mety ny anton'ireny zavatra ireny dia mba hibebahantsika ny analana ireo otantsika miafina sy izay mbola otantsika tsy fantatsika tsy tsarontsika tany amin'ny elo tany. Dia izay ny antony hikapohan'Andriamanitra sy famaizan'Andriamanitra. Fa ny ten'Andriamanitra tsara raha raisina amin'ny fisaorana avokoa ny zavatra rehetra.
mafy dia mafy tokoa ny nahazo azy tamin'io fotoana io. Fa ny zavatra isaorana an'Andriamanitra dia izao hoe voalohany indrindra tsy maty aho, tsy maty n'ilay zanako vavikely. Faharoa efa saika nanolana an'any io fa tsy voaolana noho ny fahamarinana, ny fandehanantsika amin'ny fahamarinana. Rehefa mandeha amin'ny fahamarinana tsika fa lasa nabavy tamin'ny fiainantsika tetỳ ambony tany dia Andriamanitra manamarina antsika. Izay nataontsika ihany no anamaizan'Andriamanitra, ka rehefa tsy nanao ratsy tsika, tsy nijangajango tsika nahoana moa no mendrika ho ahoana raha lasa nabavy. Fa nahoana na ahoana dia ilaintsika ny manana an'Andriamanitra. Na mandeha amin'ny alina be tokotaka ny ahoana tsika, rehefa mitafy an'i Jesosy Kristy, hoy ten'Andriamanitra hoe hitafio Jesosy Kristy. Dia rehefa mitafy an'i Jesosy Kristy tsika dia misy fiarovana ny tokantranontsika, misy fiarovana ny fanahintsika, ny vatantsika, ny fahasalamantsika, no avy ny ara-bola ny tokantrano, no momba antsika rehetra rehefa Andriamanitra no mitoetra ao anatin'ny fontsika. Maro ny fahavalo, hoy ilay hira izay manao hoe maro be ireo fahavalo te hamely ahy ireny. Nefa indro ny tananao Jehovah ahoana navitra tao anatin'ny torimaso. Efa tafiditra ireo mpangalatra, ireo mpamono, ireo mpandringana. Fa niseho ny hazavana, niseho tao amin'ilay tokantrano ny hazavana, dia tsy nisy fahafatesana nivoaka teo amin'ny varavarana tamin'ny faran'ny taona 2023 iny. Fa namen'Andriamanitra taona vaovao 2024 indray. Sarobidy ry havana fananana an'i Jesosy Kristy. Dia tsy izay ihany nataon'Andriamanitra tamiko raha lasa nabavy. Efa ela izy no miantso aho hoe ambarao amin'ny oroko ny momba ny Andriamanitra. Tao anatin'izay koa nefa dia nampahitan'Andriamanitra ireo zavatra iainan'ny olona any amin'ny ela, ireo zavatra mitranga, ireo fangiforiana sy fotoananiana rehetrarehetra, kikika sy ny fijaliana ny iainan'ny olona any amin'ny ela. Fa tena mamahay tokoa ry havana malaka izany any amin'ny ela. Tsy misy rano nosotroana na ny ranomaso ary fampisamborana, na ny goton-draha kely anasira ny lela, ny fampisamborana izany fanasana. Na dia siramamy tsongo siramamy kely, tsongo tsira kely, sarobidy ny fiainana mandrakizay, sarobidy ny fibebahana raha lasa nabavy. Ao amin'Andriamanitra irery ihany no mahavonjy amin'ny zavatra rehetra. Amin'ny Jesosy Kristy no hitodio, no andolio ny lohalika rehetra, no antsoitsoy rehefa mitomany ianao, no antsoitsoy rehefa mila vonjy ianao. Tsy haiko inona ny vonjy ilainao, vonjy ara-tokantrano, vonjy ara-bola, vonjy ara-kasy, vonjy ara-pahasalamana, vonjy ny amin'ny fiainana mandrakizay ianao. Antsoitsoy Jesosy, antsoitsoy Jesosy, antsoitsoy Jesosy raha lasa nabavy. Fa Jesosy ny namana tsara indrindra, Jesosy ny namana tsara indrindra, mihoatra noho ny ray aman-dreny, mihoatra noho ny namana, mihoatra noho ny sakaizanao. Jesosy no ilaintsika eto amin'izao fiainana, ety amin'ny tany hatrany an-danitra. Aza miandry fahoriana, aza miandry famaizana, aza miandry zavatra hitsanga vao hiantso anao Jesosy. Fa nahoana dia antsoina Jesosy, misaotra anao Jesosy. Fa afaka mizara an'izany fijoroana vavolombelona kely sy afatra kely izany indray, ampitana ho amin'ny taranaka ry Jesosy. Fa ny teninao no mitoetra,
ny trano ny zavatra rehetra mety ho levina fa ny teninao sy mba levina ndraiky zay misaotra jesosy misaotra zay. Alleluia.